Miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao, ny sary azo avy amin'ny zanabolana avy hatrany. Saika ahitana rahona mitsitokotoko aloha izany ny manodidina ny amorontsiraky ny Madagasikara tamin'ity anio ity. Ny fisian'ireo nefa no anisan'ny manamora kokoa ny fiforonan'ny oram-baratra eto amin'ny Nosy. Ho ana faritra maromaro no voakasika anatin'izay mandritry ny 3 andro ho avy. Ny maripana tsy izay misy ny fiovana ary ny fiforonana rivodoza ihany koa tsy misy ny ahiana izany atao anatin'izay 3 andro ho avy izay. Ny toetrantsika ho an'ny rahampitso ary vao maraina dia hisy ny zavon-tany aloha ny faritra Vakinakaratra, ny any amin'ny faritra Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony. Ho an'ny tapany atsimon'ny Nosy kosa mandrahona ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny faritra Androy, ny tapany atsimo amin'ny faritra Atsimo Andrefana ary koa ny faritra Anosy izay mety arahina tandrifin-drahona izay ho an'ny morontsiraka amin'ny faritra Anosy, izany hoe ny any amin'ny distrikan'i Taolagnaro. Misy ny ihany koa ny tandrifin-drahona any amin'ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana, mandrahona ny andro ho an'ny morontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy. Ny ambiny kosa dia mifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny rahampitso tolakandro. Misy hatrany ny oram-baratra ho an'ny faritr'i Melaky, ny any amin'ny faritr'i Menabe, ny any amin'ny tapany avaratra amin'ny faritra atsimo andrefana. Miitatra ho an'ny afovoan-tany izay ny takariva, indrindra indrindra moa izany ho an'ny faritr'i Bongolava, Itasy, Vakinankaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, ary ny alina kosa dia mety ho tonga hatrany amin'ny morontsiraky ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana izay oram-baratra izay. Misy ihany koa ny oram-baratra andrasantsika any amin'ny faritra Diana sy ny tapany avaratra amin'ny faritra Sofia. Ny ambiny kosa araka ny hitantsika izao dia mandrahona ny andro na mandrahona mitsitokotoko moa izany, indrindra ny any amin'ny tapany atsimon'ny Madagasikara. Ho an'ny maripana vinavina amin'izay rahampitso izay dia eo amin'ny 26 ka hatramin'ny 28 eo ho an'ny afovoan-tany ary 30 ka hatramin'ny 32 kosa ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Ny any andrefana 30 ka hatramin'ny 34 degré Celsius, mety miakatra hatrany amin'ny 36 degré Celsius izay ho an'ny tanin'ny faritra Betsiboka. Ho an'ny andron'ny alatsinainy, mitohy hatrany ny oram-baratra, indrindra moa ny tapak'andro hariva ho an'ny faritr'i Melaky, ny tanin'ny faritr'i Menabe sy ny faritra Atsimo Andrefana. Miandry an'izay ihany koa ny ilany atsinanana amin'ny faritr'i Vakinakaratra, Amoron'i Mania ary miitatra hatrany amin'ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany izay orana izay. Miandry oram-baratra ihany koa ny any amin'ny faritr'i Sofia sy ny any amin'ny faritr'i Diana amin'izay alatsinainy tolakandro izay hatrany. Ny maripana voavinavina dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28 ho an'ny afovoan-tany. Misy fidinana kely izay ho any Analamanga raha misy fiakarana kely kosa ho an'ny Vakinakaratra. Midina 29 degré Celsius izay ho an'ny morontsiraka afovoany atsinanan'ny Nosy. Ny ambiny kosa dia 31 ka hatramin'ny 33 degré Celsius ary ny any andrefana 31 ka hatramin'ny 34 degré Celsius hatrany. Ny maripana avo vinavina mijanona ho 36 degré Celsius izay ho an'ny tanin'ny faritr'i Betsiboka. Hamaranantsika azy ny andron'ny talata, mbola mitohy hatrany ny oram-baratra fa anaty tanin'ny faritr'i Melaky sy Menabe aloha no ahitantsika azy amin'ny ankapobeny. Torak'izay koa ny ilany atsinanana amin'ny faritr'i Vakinakaratra, mety mahazo ihany koa ny faritra Analamanga ary ny faritra Atsimo Atsinanana sy ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany ary ny distrikan'i Mahanoro sy Vatomandry, mety mahazo ihany koa ny any amin'ny distrikan'i Moramanga. Ho an'ny faritr'i Sofia sy Diana, mitohy hatrany ihany koa izay oram-baratra izay. Mandrahondrahona ny andro ho an'ny ambiny amin'ny afovoan-tany, indrindra moa izany ho an'ny faritr'i Matsiatra Ambony sy Ihorombe ary ny any amin'ny faritr'i Bongolava, torak'izay koa ny faritra Atsimo Andrefana. Ny ambiny dia mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana voavinavina, manodidina ny 25 ka hatramin'ny 28 ho an'ny afovoan-tany. Milatsaka kely indray izany ny any amin'ny faritr'i Vakinakaratra. 30 ka hatramin'ny 32 kosa ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Ho an'ny ilany andrefan'i Madagasikara, 32 ka hatramin'ny 33 degré Celsius ny maripana vinavina amin'izay andron'ny talata izay ary 35 degré Celsius ny maripana ho an'ny faritra Betsiboka. Mahafaly anay ary mampahafantatra anao fa efa miverina amin'ny laoniny izany izao ny tranonkalan'ny Météo Madagasikara izay afaka tsidihanao any amin'ny www.meteomadagasikara.mg. Eo ihany koa ny foibe famantaran'ny toetry ny andro, tambajotra sosialy io ary ny YouTube Météo Madagasikara. Ny laharana finday ihany koa dia azonao atao ny miantso amin'ny laharana 034 94 580 97. Izay ny météo-ntsika tamin'ity anio ity, rahampitso indray fotoana manaraka. Veloma tompoko.